Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alakamisy 30 novambra 2023 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny zoma iray desambra 2023 amin'ny enina ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana mahakasika ny alin-drano fa entanina mandrakariva ny mpampiasa ranomasina mba ho mailo. Ho amin'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, Anorana tandrifin-drahona vitsy. Ho avy avaratra ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hadimy mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja iray metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, Anorambaratra ny alina. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. Hadimy mpanonja na hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja iray hatramin'ny iray faingo dimy metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, Anorambaratra ny takariva sy ny alina. Ho avy atsimo ny rivotra manakaiky an'i Taolagnaro ka ho 28 kilometatra isan'ora. Hihitatra miandalana any avaratra izany manomboka ny atoandro. Ho avy avaratra kosa izany any an-kafa amin'ny fiandohan'ny fe-potoana ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja iray faingo dimy metatra. Ho an'i Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, Andrahona mitsitokotoko, Ho avy andrefana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora, ho avy atsimo manomboka ny atoandro ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja roa hatramin'ny roa faingo efatra metatra. Hisy ny alon-drano avy atsinanana. Ho amorontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, hibaliaka ny masoandro. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora, Ho avy atsimo manomboka ny atoandro ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hanonja be na hery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja iray faingo dimy metatra, hahatratra roa na telo metatra manomboka ny atoandro noho ny alon-drano avy any atsimo. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, Andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Hiovaova ny fitsokan-drivotra ka ho sivy kilometatra isan'ora, Ho avy atsimo manomboka ny atoandro ka ho 18 kilometatra isan'ora ary hahatratra 28 kilometatra isan'ora any atsimo Morondava. Hadimy mpanonja na hanonja be ny ranomasina, ny haavon'ny onja iray metatra, hahatratra iray faingo dimy hatramin'ny roa metatra mankany amin'ny fiafaran'ny fe-potoana ary mety hahatratra roa faingo efatra metatra indraindray manakaiky an'i Morombe noho ny alon-drano avy any atsimo. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, Hisy orana tandrifin-drahona mety haraha-kotroka ny alina. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho tonina hadimy mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja latsaky ny iray metatra. Analalava, hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hisy tandrifin-drahona mety haraha-kotroka ny alina sy ny maraina. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho tonina hadimy mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja latsaky ny iray metatra.